Magenga Tandringesa, DJ Sniper de Madagascar, Manouta Tskajob et Magenga, soirée rétro 80-90, au restaurant Julera ex Baranene Pont-Blanc, et Magenga samedi le 2 mars 2019 à partir de 21h. Paf 0 arrière Bojo, Tianoé. Au programme, mise en concours de danse machine, Bokeu, plein retenu correct, avec pas d'éléphant, c'est Malasasouk Bejabi, Pankafiro Iratalua, années 80-90, Femme Latsako Morso Job Talua Tiano, Tianzama, Nini Dunia, Derutsaka, Samangwana Tampan Mainso, au platine, Panzaka Ambiance et Majanga, DJ Sniper de Madagascar, invité spécial, DJ Johnny, sécurité assurée, parking bien gardé, Azatir Sokbeyam Tanana, 6 ambiance Zaza Miu Baba, Sono et lumière, DJ Sniper de Madagascar. Rendez-vous samedi le 2 mars 2019, soirée rétro, années 80-90. Zaza maditra roa no tratrany mpitandro filaminana saika anakorontana teny amin'ny EPP fiofio nandritra ny lanonana fanokafana ny andron'ny sekoly ny alarobia teo. Olona roa no tratrany mpianatra ny université eto Mahajanga nangalatra tao anatin'ny campus universitaire teny Ambondrona ny aliny alarobia teo. Mitaky ny fametra-pialan'ny talia général ny orinasa Jirama ireo mpikambana ao amin'ny syndicat Jirama eto Madagasikara. Manome fepotona 27 ora izy ireo anatanterahany an'izany. Mitentina 5 tapitrisa ariary ny vola alohan'ny olona iray ilatsaka ho vidiana ho solombavam-bahoaka ary topo-toerana na ny titulaire no mandoa ny vola io. Ireo no lohateny-baovao arahinao amin'ity alakamisy atoandro ity, tateriny Anise Rahasmandimby. Alakamisy fahavalo amby roapolo ny volana febroary taona 2024. Ankafaliana no iarana amintsika ao anatin'izao fotoa ny fampahalalam-baovao izao ampanajana anasanantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Miaraba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Araka nitatsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nisy ny fanakorontanana izay nataon'ny zaza maditra teny amin'ny EPP fiofio nandritra ny fanatanterahana ny andron'ny sekoly izay natao omaly. Efa nisy avy hatrany ny fandraisana andraikitra nataon'ny mpitandron'ny filaminana ny police nationale avy eo anivon'ny UIR no nisambotra n'ireo zaza maditra ireo atao famotorana eny amin'ny police nationale. Araky ny hita teo ihany koa dia nisy ny mpangalatra niditra tao amin'ny campus université ny Mahajanga omaly tokony tamin'ny 10 alina izay tratry n'ireo mpianatra université izany mpangalatra izany natolotra ny mpitandron'ny filaminana eo anivon'ny gendarmerie pirenena ity raha ity amin'izao fotoana izao. Mbola eo ampikirakirana n'ireo vaovao roa ireo ny technician fa rehefa vita izay dia omenantsika ato anatiny ity fotoa ny fampahalalam-baovao ity. Lafim-baovao hafa tanteraka indray efa vita ny fandevenana an'izy mianaka izay may no ny herinaratra teny amin'ny fokotany ny tanambao sautema herinandro vitsivitsy lasa izay ny 12 ny volana febroary teo no nisiny izany tranga izany mangataka ny anoizana ny fanadiadina mikasika ny raha iny ny fianakaviana amin'izao fotoana izao raha ny vaovao voaray eto am-pelatanana. Judith Rakotovao. Tsy hita lasa nandositra ny olona tompon'ny toerana misy herinaratra ka nahafaty azy mianaka tao amin'ny fokotany Tanambao Sautema secteur 6 tamin'ny 12 febroary lasa teo hatramin'izao raha ny fanazavany fianakaviana. Vita ny fandevenana azy mianaka ka mangataka ny anoizana ny fanadiadiana momba ny raharaha mba tsy ho vitavita fotsiny amin'izao ireo fianakaviana ireo. Tsisy olona ao amin'ny tranony na dia tranony ary efa amin'ny korontan'ny vahoaka tamin'ny andro tsisy olona mihitsiny ao fa le ramatoa be izay foana ao amin'ny tranony ao dia iny koa manontaniana dia milaza hoe tsy mahita anazy foana dia manontany zany izay hoe mba fa nisy tonga teo ozy izany fa tsy ary nisy tonga teto. Tamin'ny fotoana favoazana iny maromaro mpitandro filaminana tonga tao be maso tonga tao polisy maromaro nanao constant tao. Eny sisy foana zay hoe sasany miteny lasana andeha fianaratso, sasany miteny hafa voasambotra amin'ny polisy.
mangataka aminareo manam-pahefana zany zay ty mba hijery akaiky anay amin'izay voan'ny zavatra manjo nahazo anay fa azavelanareo be hoe vitavita zany le zay dia manome fisaorana anareo koa zay amin'ny fanompoanareo anay tamin'ny zavatra nahazo anay fokontany sotema sectera sisy misaotra betsaka anareo fa Andriamanitra ny mba hitantana anareo daholo amin'ny zavatra nahazo anay tao. Manamafy ny mpitandro filaminana ny misahana ny raharaha avy eo anivon'ny polisy pirenena fa lasa nandositra tokoa ny tompon'ilay toerana tamin'ny fotoana ny fahavoazana iny. Efa nisy ny famotorana natao momba ny andaniny sy ny ankilany amin'ity raharaha ity ary mitohy ny fikarohana sy ny fanadiadiana amin'ny navandoza. Araka zany dia mbola mitohy ny fikarohana ny olona zay nipetraka tao amin'ilay trano nisy aniny herinaratra zay nafaty olona mianaka teny amin'ny fokotany ny tanambaoso teo mahiny amin'izao fotoana izao ho hitatsika eo nitohy ny zay raharaha izay. Iverenatsika ny mikasika ny tsy fandriam-pahalemana nandritra ny fankalazana nanatanterana n'ilay andro ny sekoly fanokafana omaly teny amin'ny EPP fiofio dia nisy ny andian-jatovy zay tonga nanakorontana teny amin'izany toerana izany ka dia nandray fanapakevitra avy hatrany avy eo anivon'ny mpitandro ny filaminana tsy maintsy ny sambotra an'ireo zaza maditra ireo sitraka rarin-jatovy. Roa lata amin'ireo andiana zaza maditra nikasa ampiorooro ireo mpianatra nankalaza ny andro ny sekoly tao amin'ny EPP fiofio omaly talata fa 17 ny volana febroary no voasambotry ny polisy pirenena avy eo anivon'ny OIR. Maromaro izy ireo tamin'ny fotoana io ary efa nivimbina azo sy zava-maranitra mody ny aodiodo tao anatin'ireo ankizy marobe no nisy nahatsikaritra ka nampandriany mpitandro filaminana avy hatrany. Mpianatra avy ao aminay zao manao vizitaria mabiby manao vizity ao amin'ny hôpitaly mabiby tafiandreo dia misy maratra ary fa matetika zavatra zay manao EPS amin'ny stade ny mpianatra any Ampisikina tafiandreo ary dia misy maratra misy indraindray. Izy aloha antoka eo 12 ans à 17 ans eo tokotokony zay mety fa 12 ans lo farankely dia miakatra satria le tena anatiny mafilio reny zareo amin'le izy zay zao ohatra hoe mandeha amin'ny stady anao vao tonga dia antanindreo boaka ema zany dia zimilendreo le lehilahy pataondreo aloha lehilahy mihitsy tena kotandreo fa rezao efa tsy fidy mihitsy na vehivavy raha vehivavindreo koa miady amin'ny vehivavy boaka any avy aminay presque tsisy mpianatra mihitsy ny amaroany fa le mpianatra ihany mahafantatra hoe ry boaka amin'ny rano ry boaka amin'ny kartenay iny boaka amin'ny kartenay fa raha le tena mpiady le masaky le mamangy tsy matahotra olona fa tsy mpianatra mihitsy. Matetika zay zao 3e manao gym eny amin'ny stade dia matetika misy maratra mihitsy tena hoe manafoka tena hoe anao miazakazaka tena torandreo mihitsy tsy matahotra reo. Zaza mandidina ny 12 taona ka hatramin'ny 17 taona avokoa izy ireo raha ny fantatra ary ireo mpianatra ny Seozy Ampisikina no tena lasibatra ka mitondra fanentanana amin'ireo tompona andraikitra ireo ankizy ireo fa mitaitaina fatratra. Hoan'ny mpitondra aloha tena etetanay mpianatra zay mpianatra tena mila rovana mihitsy. Ny anata tena angatahako mihitsy zany na inona rehefa misy zavatra hoe karakarany mpianatra amin'ny sekoly dia tsara misy fitandro filaminana mihitsy satria zay efa matahotra ohatranay zao amin'ny Zoma fa mailo zay satria ty mbola misy concours de danse par école fa matahotra zao zay andeha akaty tsy tanay zay zay tokony atao dia miangavy zay hoe mba misy mpitandro filaminana foana zay zavatra hoe misy zavatra ataonay mpianatra. Mandry tsy lavoloha ireo mpianatra rehetra na lahy io na vavy ao anatin'ny Seozy Ampisikina amin'izao tranga fanafiana ataon'ny Forosh azy ireo izao. Koa entanina noho izany ny tompona andraikitra mba hijery akaiky izao toe-javatra mahazo ny mpianatra ao amin'ny Seozy Ampisikina. Izy roa latratra ireto moa dia noentina avy hatrany teny amin'ny birao ny polisy ka natolotra ny polisy misahana ny zaza tsy ampy taona anaovana ny fanadiadiana raha toa kosa ka mbola karohana ny naman'izy ireo hafa. Efa misokatra tamin'ny talata fa 20 ny volana febroary teo ny fametrahana ny atotataratasy filatsako vidina ho solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Anisan'ny fepetra fana milatsaka ihany koa ny vola zay saran'izany ankoatran'ireo atotataratasy zay efa voalaza ho an'ireo kandida zay mieritreritra ny rotsaka vidina ho solombavam-bahoaka izay. Judith Rakotovao.
betsaka ny mametra-panontaniana amin'ny sarany vola aloha eo amin'ny filatsaham-pidiana ho solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Ohatrinona izany ary iza ny mandoa azy. Mitovy avokoa ny antota taratasy ilaina amin'ny filatsaham-pidiana ho an'ny solombavam-bahoaka tompo-toerana na titulaire sy ny solombavam-bahoaka suppléant na mpisolo-toerana fa ny tompo-toerana ihany no tsy maintsy mandoa n'ilay vola 5 tapitrisa ariary. Araka ny décret laharana fa 7/24 tsipika 8/20 tamin'ny 1er février 2019 dia voferana ho 5 millions d'ariary na 25 millions de francs zany ny caution alohan'ny candidat tsirairay ary ny candidat titulaire zany no mandohan'io vola io. Eo amin'ny famerenana ny vola zany zay candidat mahazo ampahanisa eo amin'ny 100 zany no manana anjara ho averina ny volana alony. Ny fanentanana zany okatsika mba tsy ho tara amin'ilay fametrahana ny antota taratasy satria iarahantsika malala fa nanomboka androany 26 février tamin'ny 7 maraina no afaka manatitra an'izay antota taratasy zay tsika ary ny farana any amin'ny 12 ny volana marsa amin'ny 10 ora sasany ariva. Dia angatana zany tsika candidat mba tsy hiady fotoana farana zay vao ifanototra eto anatitra fa mba atao mialoloha zany ny fanaterana ny antota taratasy. 20 ny fitambaran'ireo olona nangataka fanampanazavana momba ny filatsaham-pidiana ho solombavam-bahoaka teto anivy ny Siony Mahajanga. Ny 14 tamin'ireo dia tonga tamin'ny andro fanokafana ny fametrahana ny antota taratasy ny talata 20 febroary teo. Miisa 7 kosa ireo efa naka ny antota taratasy ho fenona amin'izany. Amin'ny 12 martsa izao amin'ny 5 ora ariva no mifarana ny fandraisana ny antota taratasy filatsaham-pidiana ho solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Ny 9 Mei ka hatramin'ny 15 Mei kosa ny fotoana ny fampelezan-kevitra ary ny 17 Mei ny andro ny fifidianana. Mbola izay eo amin'izay tontolo ny fifidianana izay hatrany dia mifarana vonjomaika ny fanavaozana ny anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana amin'izao fotoana izao. Misy ny famerenana n'izany eny anivon'ny fokontany mba ahafahany tsirairay manao ny fanamariana ny anarany ao anatin'ny lisam-pifidianana. Aorian'izay dia miverina eny anivon'ny CE2 indray ireo listra misy ny anaran'ny mpifidy ireo. Arahantsika ny fanadiadiana miaraka amin'ny Aldora Kotorlala. Mifarana vonjomaika anio fa 20 ny volana febroary 2020 ny fanavoazana ny lisam-pifidianana raha toka efa nanomboka ny voalohany volana desambra tamin'ny taona 2020 teo izany. Araka izany dia misy ny fanampim-baovao avy amin'ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny Siony eto Mahajanga. Natsoina moa nareo mpanao gazety satria araka ny andininy fa 7/30 amin'ny lalàna Fehizoro laharana fa ohatraohatra valo tamin'ny 2018 tamin'ny 11 mai 2018 dia milaza fa tsy maintsy faranana vonjomaika ny lisam-pifidianana zay mahavoazana nanomboka tamin'ny volana desambra. Dia androany fa 20 volana febroary no anatanterantsika an'izany famaranana vonjomaika ny lisam-pifidianana zany. Raha ny ato anatin'ny distriktan'ny Mahajanga voalohany dia tafakatra any amin'ny 120 sy 300 sy 1 alina sy 1 hetsy ny mpifidy raha ohatra ka nanodidina ny tany amin'ny 4 alina sy 1 hetsy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo. Dia araka izany zany zay no asa ho ataontsika androany amarana amin'ny vonjomaika ny lisam-pifidianana. Dia ity listra ity zany zao tsy maintsy ho averina any amin'ny fokontany mba hojeren'ny mpilatsaka hojeren'ny mpifidy satria manana 20 andro zany ny mpifidy anamarina voasoratra anarana ve izy sa tsy satria nisy an'ilay fanoratana anarana tany amin'ny fokontany fa tsy maintsy kosa miverina le olona manamarina hoe voaray marina le izy. Dia raha ohatra moa tsy voaray izy mbola manana 20 andro zany izy hanao réclamation ny ampidirana ny anarany ao anaty listra. Aorian'ny fanavoazana vonjombaika ny listra izao dia averina eny anivon'ny fokontany tsirairay ny listra ahafahany rehetra manao ny fanamariana ny anarany na ao anaty boky izy na tsy. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandenesana ianareo avana tapaka sy namana fa niava malalanay tompokila Andria tsy miady izay mpikambana atao amin'ny AKFM Fisemare
ary ny fifanampiana malagasy dia natsony ray ody aminy omaly ariva 7 febroary 2024 tamin'ny Eninora-riva rehefa ny vahiny 7 taona teto an-tany. Ny razana dia andrasana ao an-tranony ao Andovinjo akaiky ny garage pasy ary alevina ny asabotsy tolakandro faharoa amin'ny volana mars 2024 eny amin'ny fahasambazaha. Ity ny solo fampandrenesana ialana tsiny indrindra ho an'izay tsy tratra antso. Ity filazana ity ny solo fampandrenesana ialana tsiny indrindra ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao filazana dia vady amanjanana sy ny fianakaviana manontolo. Ny tranombarotra Bricolis eny Mahabibo Aranta eto Mahajanga misokatra ho andrehetra mivarotra ny kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro atao ny odiazy elektrika amin'ny marika tena izy. Ao ihany koa no ahitanao ny odiazy plomberie, atao ny robinet asiny maro isan-karazany afaka isafidianana ireo rehetra ireo. Ny matériaux de construction atao ny sanitaire et carrelage maro isafidianana ihany koa izy ireo ho anao te anamboatra trano. Miasa saina ianao eny amin'ny Bricolis no ahitanao ireo rehetra ireo. Ihany koa no ahitanao ny éclairage intérieur sy extérieur amin'ny hazavana ilainao sy amin'ny modely maro isan-karazany azo isafidianana. Hoana ihany koa izay vao hanorina trano te anova ny varavarany tranonao ao no ahitanao ny portail vitre et ihany koa ny portail en bois. Ireo batterie maro samihafa azo isafidianana na ampiasainao amin'ny fiara izany. Peinture intérieure extérieure à 27 couleurs marque Orion Plus. Plaque solaire izay tadiavinao amin'ny karazany azo isafidianana. Ny Sofo amin'ny marika tena izy. Antsoa ny laran'ny téléphone 034 23 à 123 07. Mitoy ny vaovaoantsika misy ny vahiny izay horaisitsika ao anatin'izao fotoany fampahalalam-baovao izao eo amin'ny lafiny fanabeazana sy ny fampianarana no anoizantsika izany amin'ny alalan'ny reto fandraisana ny vahiny ireto. Ny vahintsika dia ry zareo avy ao amin'ny collège privé La Spirale eto Mahajanga no ahitana izany sekoly izany. Eto indrindra ny italien izany sekoly izany Andriamatoa Rakotondra Roger ato ankavanana ato ankavia kosa ny avy ao amin'ny fikambanany ray aman-dren'ny mpianatra Andriamatoa Ratsimba Auguste. Miaraba tompoko. Inyarsi avy anareo avy amin'ny collège privé La Spirale misy ny vaovao tsara ho fantatra tsy aivina ihany aloha zany ampahafantarana ny mpanaraka ny vaovao fa mankalaza ny fahadimy taona ny orena ny teto Mahajanga ny collège privé La Spirale amin'izao fotoana izao. Zay indrindra no antondi ho resadresana ao anatin'ny minitra vitsivitsy ao amin'ity fotoana fampahalalam-baovao ity. Tale feny 5 taona ny sekoly tao anatin'izay 5 taona izay nanahoana inona ny zava-bita dia inona indray ny fanambo ho an'ny taona manaraka. Misaotra tompoko. 5 taona azahoazana hoe lava nefa fohy ihany koa raha eo amin'ny sehatry ny fanabeazana. Ny zava-bita nisy ny ezaka samihafa indrindra moa somary ny safidy lalatsarotra ihany raha amin'izao vanim-potoana eny antsika izao satria safidy ny ametraka ny sekoly miteny frantsay miteny anay raha nanokatra ny sekoly io ka amin'izay mahasekoly miteny frantsay azy zay raha ny vanim-potoana ankehitriny dia somary sarotsarotra ihany satria isika rehetra miara-mahalala hoe aiza ho aiza ny misy atsika misy ny zanatsika eo amin'izay fafehezana ny teny frantsay izay kanefa izay fanamby izay indrindra no nahatonga ny safidy an'izay hoe hiezaka mba hanarina hanatsara hatrany ny fafehezan'ny kizy an'io teny frantsay io satria io no lalana ahafahany mivelatra bebe kokoa mifandray amin'ny hafa ka dia izay no nahatonga n'ilay safidy tsy pikaritra tao anatin'izay fotoana izay ny vokatra sy ny fiatsarana eo amin'ny fanatanterana an'izany teo amin'ny sehatry ny asa. Ka izay angambany azoko avaly ianao hoe aiza ho aiza nisy tokoa ny zavatra hita ary izay ny fahafahapoanay mpanabe mantsy le mijery eo amin'ny kizy ny vokatry ny ezaka natao
dia nahatsikaritra izay tao anatin'izay fotoana fo izay fa nandaitra lay ezaka natao ary tsy mionona am'izay nefa fa dia miezaka mitadiny tsaratsara koa hatrany ihany koa. Collège privé la spirale ny fampianarana amin'ny teny frantsay classe fahafiratra amin'ny fahafiry moa no misy ao amin'ny sekoly amin'izao fotoana izao dia inona ny tanjona ho an'ny taona manaraka izay fandimy tale hatramin'izao aloha dia manomboka eo amin'ny préscolaire zany a ka hatreo amin'ny classe de troisième no misy ao aminay dia ho an'ny taona manaraka amin'ny taona manaraka moa zany dia miezaka ihany koa zay anokatra ny second cycle na ny seconde sy ny première ary ny classe terminale amin'izay mantsy a mba ho hitanay ihany ny fitohizan'le izy hatrany amin'ny baccalauréat fitohizan'le ezaka izay nataonay fa tamin'ity zao a ireo ankizy afaka BEPC tao aminay dia voatery mitady toerakafa noho tsy mbola fanananay le classe de seconde ka zay zany anisan'ny tanjona izahanay ho apetraka ihany a farafaratsiny na tsy amin'ity taona ity zany satria mbola tsy nahasokoatran'izany zay mba amin'ny taona manaraka na afaka roa taona. Honao tale nanahoana ny voka-panadinana tao anatin'izay taona maro ny fandimy zay? Ny voka-panadinana ny tamin'ity moa zany zay vao nanala BEPC nisy mpianatra 10 azafady 6 a tao aminay nanala BEPC 5 tarô no tafita. BEPC moa raha mahita ihany vokatra akapobeany teto a fa dia afaka mireare kosa zay a tamin'izay vokatra azona izay a diky zany hoe nisy nodiventiny ny ranonatsakainy. Niasy mankalaza ny fahadimy taona atsika idirantsika amin'izay ny fandaharam-potoana ary ho an'ny collège privé la spirale 5 taona lasa zay inona ny hetsika nomaninareo hoentina anamariana ny fankalazana io tompoko? Voalohany indrindra dia miarahaba antsika mpijery amin'izao atoandro zao zay manaraka anay ary dia miarahaba anareo ato amin'ny RTN mandray anay amin'ny zavatra rehetra. Ny tongavana eto zany dia amin'le fahafeno 5 taona ny sekoly zay dia ao anatin'le fiarah-miasa le 3P zay arahana amin'ny école sy ny fahitanay zay ezaka ataon'ny école dia raisinay ho adidy andraikitra ny fanampiana sy ny fanohanana zay rehetra atao mandritra ity fankalazana ity ka ny amin'ny 5 mars zao zay ny école miteny français rehetra mantsy mankalaza ny mardi gras dia natokana mihitsy zany io amin'ny talata io sady fanaovana ny carnaval mardi gras no fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny 5 taona ka zay hanasana antsika rehetra indrindra fa ny olona eto an-tanàna sy ny ray aman-dren'ny mpianatra satria somary nisy fotoana teo zay tsy nianarana dia tsy nianarana kanaina dia maro amin'ny ray aman-dren'ny mpianatra zany mbola tsy mahafantatra zay programme ka tiako manamafy eto fa io amin'ny talata io zany amin'ny 7 maraina no fanomboan'ny carnaval any amin'ny école zay mifarana eo amin'ny folo sasany eo ao amin'ny Don Bosco zay anatanterahana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy izany 5 taona zany. Efa nalefa moa ny invitation ho an'ny olo maventy eto an-tanàna sy ireo namana rehetrarehetra ny école sy ny olona rehetrarehetra dia manantena ny fahatongavantsika rehetra fa zay fahatongavanareo zay ny andrasana anehoana ny zava-bita sy ny zava-misy ao anatin'ny école amin'ny maha fanabeazana raha manana ny fanabeazana atao misaotra eto tale teny avy amin'ny talentsekoly ary ho an'ny vahoaka ny mahajanga manaraka ny fotoan'ny fampalalam-bavao amin'izao antoandro zao dia aizany misy n'le collège privé la spirale raha ohatra ka misy ray aman-dreny ampiditra ny zanany indray amin'ny taom-pianarana manaraka. Ny afatra tiana ampitaina amin'ny tsika ray aman-dreny dia izao aloha voalohany indrindra ny fampahafantarana ny fisianay satria betsaka ireo ray aman-dreny na ireo namana ny manome tsiny rehefa mahafantatra hoe maninona tsy nampahalalany zay ny amin'ny fisianareo ka dia androany zany no ampahafantarina antsika hoe eo amin'ny kiondalana ho any amin'ny Caribe Maoré no misy ny sekoly la spirale zany eo ampitan'ilay accès banque vaovao eo akaikin'ny score zany misy an'ilay accès banque vaovao eo amin'ny score eo dia eo amin'ny kiondalana eo no misy ny sekoly. Dia ny afatra ary mandritra n'le fankalazana n'le 5 taona inona ny teny azo ambara
ny teny azo ambara de hoe ireo karazana hetsika samihafa zay atomboka amin'ny carnaval na ny fety ao amin'ny Don Bosco ihany koa marina fa hoe sekoly miteny frantsay zahay fa na izany na tsy zany a fehezon'ny kolotsaina malagasy isika de hita taratra eo ihany ny kolotsaintsika fa ny teny entina mampita azy no amin'ny teny vahiny mba ahafahantsika mivelatra amin'ny any velany. Teny fohy avy aminao. Ny teny fohy amaranako azy angamba dia ny fanetanana antsika rehetrarehetra raha ohatran'izay mampianatra za zao zany de mahita tombony fa nampianatra tamin'ny toerakafa fa zay zany manentana an'izay ray aman-dreny rehetrarehetra koa ho ao amin'ny école eo ary zay zava-dehibe zay zany no tonga anay miakatra eto manentana antsika rehetrarehetra mba hampiditra ny zaza ary amin'izay fotoana anatanterahana ny fankalazana amin'ny talata eo de mba manasa antsika rehetra eny fa na de fijerena fotsiny ara hoe ina moa ny zava-mitranga inona nesika tokony atao amin'izany école zany ahafahantsika manapa-kevitra amin'izay mety ho fanatanterahana ny fanabeazana zaza rehetrarehetra de manasa antsika rehetra toboka amin'izay mety ho atao rehetrarehetra. Tsy ahivitsika ihany moa zany fa ny avy ao amin'ny collège privé la spirale no nyvahiny teto mankalaza ny fahadimy taona ny siny teto Mahajanga izany sekoly izany amin'ny ity taona 2024 ity. Ny talety sekoly no niakatra teto Andriamatoa Rakotondrasoa Roger sy ny fikambanany ray aman-dreniny mpianatra ny filohan'ny fikambanany ray aman-dreniny mpianatra Andriamatoa Rantsimba Auguste zay ato Ankavy. Mankasitraka tompoko. Sotra besaka mankasitraka rehetra. Sotra tompoko. Tozatsika ny fotoana omenanao ny gazety ny vaovao zay misongadina an-gazety voaray tamin'ity andro ny alakamisy fa 7 ny volana febroary ty zay hotatery ny Aldo Rakotor lalamtsika. Ny latsoratra misongadina amin'ny gazetiko amin'ity anio ity orinasa Jirama mitaky ny ialany ireo mpitantana ao anatin'ny 27 ora ny intersyndical pejy 7 no itondrany gazety izany. Azakazaka hoe ny Tsimbazaza ataon'ireo mpanondrana andramena fialokalofany ny fifidianana député pejy 12 no ahitantsika ny latsoratra. Maintrano Sandaroa ny Sintory ny doboka amponja Vonjimaiky pejy 4 no ahitana ny latsoratra. Sakoroka teny amin'ny polytechnique mpianatra iray hafa naratra teo amin'ny masony. Tontolo ny fanatanjahanteny kitra Lignitas votsotra teo ampelatana ny Jet Madany Amboara. Gazety Ity Tandrazana polytechnique Vontovorona ady saritaka tanteraka pejy 2 no itaterana ny fanadiadiny. Sendikany ny Jirama mitaky ny ialany Italie Generaly pejy 9 no itaterany gazety ny fanadiadiny. Fampianarana sy fanabeazana eto Madagasikara lasa resaky ny Mona sy Marenina ao amin'ny pejy 4 no ahitantsika izany. Loza faty olona grevy anaty krizy Madagasikara pejy 7 amin'ny gazety Tandrazana no ahitana ny fanadiadiny. Raharaha andramena maro amin'ireo mpanohana ny rajoelina no voakasika. Cantonera tsy ampy etsy La Réunion miandry fatratra ny andiany manaraka. Tontolo ny tsy fandriampahalemana lasa matahotra mpitandro filaminana ny vahoaka ao amin'ny pejy 9 no itaterany gazety ny fanadiadiny. Gazety Taratra fandikandalana fioaram-pefy Zandary roa indray no nahiditra amponja ao amin'ny pejy 7 ny gazety Taratra no ahitantsika ny latsoratra. Talemparitra ny Bianco momba ny kolikoly misy vahiny mpandraraha anaovana fanadiadiny pejy 9 amin'ny gazety Taratra no ahitantsika izany. Fodimandry tany Frantsa ho tonga anio ny nofo mangatsika ny tsiranana rifiny ao amin'ny pejy 5 no itaterany gazety ny fanadiadiny. Polytechnique Vontovorona ny toy ny fihetsiketseny mpianatra iray indray ny voasambotra pejy 2 no ahitana izany. Tontolo ny fanatanjahantena mpilalao Senegalais misa 12 idona amin'ny Bariany Madagasikara ao amin'ny pejy 12. Mbola tatery ny gazety La Plume ihany koa eto ny etsika ataon'ireo mpianatra eo amin'ny polytechnique Vontovorona. Ny amafy ny etsika mpianatra iray vaky amin'ny masony.
ny vaovao eo amin'ny pejy tsy fandriam-pahalemana no anoizatsika azy araky nefa nambara tiana ampiandohany izao fotoa ny fampahalalam-baovao izao dia nisy ny trangana tsy fandriam-pahalemana niseho atao anatin'ny campus ny anjerimanontolony Mahajanga omaly alina nandray fepetra avy hatrany mifanaraka amin'izay ny mpianatra avy eo anivo ny université ny Mahajanga nitondra anireo olona zay nanao an'ity trangana tsy fandriam-pahalemana ity teo anivo ny gendarmerie pirenena eo ampelatana ny mpitandro ny filaminana izany raha izany amin'izao fotoana izao misokatra ny fanadiadina sy ny famotorana atao ny zandary mikasika n'izay raha trangana tsy fandriam-pahalemana niseho tao amin'ny campus ny anjerimanontolony Mahajanga izay. Nakatra olona roa ny mpiana anjerimanontolony Mahajanga tamin'ny alarobia 7 ny volana febroary tokony tamin'ny folora alina voalaza fa nangalatra fananany mpianatra ao amin'ny campus ny université ny Mahajanga izy mirahalahy ireo ka nosamborona avy hatrany mitantara ny zavanitranga nisy olo-tenany mpianatra ao amin'ny anjerimanontolony Mahajanga izay nisafidiny tsy avoaka sary. 10 aly teo nisy mpianatra mandika amin'ny rapolisy maheno kobany krikry any ambony amin'ny 3e étage zegny rehefa neny dia nampandreny namagna mpianatra namagna hoe misy mangalatra kobany amin'ny rapolisy amin'ny 3e étage dia niantso sécurité avy tagny dia naronaro mpianatra ty zay vao nasaiky nidriky ary natao cercle mihitsy rapolisy dia nisy manafo nitsofotry tagny nahazo autorisation tamin'ny sécurité nalakalakily dia nitsofotry tagny ny fouillegny jiaby manomboka amin'ny RDC jusqu'à amin'ny 3e étage dia natao première fouillage tsy nahita deuxième fouillage tsy hita troisième fouillage fa jiro maty ialanigny farany zay vao hoe nisy nahita savaty eo amin'ny terrasse eo dia nisy niakatra aminareo mahita manafo roa miravitry amin'ny tôly dia nitolovigny torse reo midina nidina reo dia samborana dia nalefa tamin'ny sécurité tamin'ny komma teo dia teo nandrasagna azy dia natao tamin'izay enquête maromaro zavatra nitenenin-jareo tao fa namagna ansanany doko tegna mahatadidy azy fa iny moko jiaby samtedy ary ao ndraiky misy image raha jiaby efa nisy farafaran'ny mpianatra 2 tsy hita nisy nangalatra tao amin'ny campus ny université manoloanan'izay dia namafisina ny fiambenana tao antoerana ka nahafahana nahazo an'izao vokatra izao hoy ny filohan'ny BDUM Bureau des étudiants de l'université de Mahajanga. Tamin'ny herinandro ambony zany nisy fitaraigna napetraka an'ireo tompona ndraikitra université makasika kobany very raiky amin'ny 3 tamin'izay kobany very tao amin'ny université tao amin'ny R+ 3A rehefa nenao an'izay information zay zany zay mpianatra dia nifampita information tamin'ny mpitondra mpianatra ary nezahiny nampitaigny tamin'ny mpitondra ny université ihany koa zay zavatra zay ka nisy vokany zany ny fiaramiasa zay napetraka tamin'ny rotota ka natratraragna mpangalatra roulant zany tamin'ny alina izay mbola saiky anohy asa ratsiny nanaroatra andro maiziky miaraka amin'ny oran'andro. Ny mpianatra ny université ny Mahajanga izay voalaza fa rehefa mahatratra mpangalatra sahala amin'izao dia vonoin'izy ireo hatrany manoloanan'izay resaka misy eto Mahajanga izay dia nanova famindra ny mpianatra amin'izao fotoana raha ny fanazavany tratra reo olona reo ka any naterony any mpitandro filaminana zany izy reo niangatahinay amin'ny mpitandro filaminana efa mba niezaka zay mpianatra amin'izao fotoana tsy nanao zay zavatra zay nampalaza zay teo aloha ka mba fiangaviagnanay zany nareo mpitandro filaminana te atao araka ny tsakany sy andavany ny enquête makasika reo olona reo fa marobe information nampitain'ireo olona reo tao amin'ny enquête zay nataon'ny mpianatra miaraka amin'ny sécurité université matoky ianareo zahay amin'izay zavatra zay mpianatra ambondro afa tsy karaha zay taloha zay te mahatakatra mamono magnino fa zao nahazo fagnanarana tamin'ire mandreny ary efa niova fo fa le takatra nalefa any abonné dia tegna ny horegny be sy ny maro hoe zay ao fa tsy managna esprit te hamon'olo eky fa reo mpangalatra refa mbo misisika dia teny ambara zany izy ko tragno io tsy asiagna olo afo mpangalatra fangatagna zany amezahay le tragno dia pitraragna dia tsy mangalatra fa zay afaka magnampy sécurité amin'io sécurisation ndraha ao mbola misy ny naman'ireo olona voalaza fanangalatra tao amin'ny campus université ireo miodiody eto Mahajanga misokatra ny famotorana sy ny fanadiadina atao ny gendarmerie pirenena amin'izao fotoana izao mikasika ny tiraharaha ity zay ny zavanisy teny amin'ny campus ny université ny Mahajanga eny amin'iny fokotanin'ny ambondrona iny tamin'ny omaly alina misokatra zany ny fanadiadina ataon'ny mpitandron'ny filaminana mikasika n'ity raha fahaverezana farafara ho an'ireo mpianatra ao amin'izany campus ny université ny Mahajanga izany lafim-baovao hafa tanteraka kosa eo amin'ny tontolon'ny fifamoivoizana
misy ny fitarainana zay ataon'ireo mpandeha any amin'iny distrika ny Belagnagna igny amin'izao fotoana izao mitaraina ny mpandeha mikasika ny fomba fiasa eo amin'izay asa fitaterana izay manoloana an'izay indrindra dia nitondra fanazavana ny mpamily ny fiara taxi brousse mankany amin'izany distrika ny Belagnagna izany nitondra fanazavana ihany koa ny tompon'andraikitra avy eo anivony zotra régionaly sitraka rarin-jatovo mitaraina ireo mpandeha miazo any distrika ny Bealanana fa ataon'ireo mpamily fitofito ny toerana miazo io distrika io amin'izao fotoana itenenantsika izao tsy vitan'izay hoy ireo mpanjifa fa mbola tsy manaja olona sy manao vavatsiambina ihany koa ireo mpamily ireo rehefa hitarainany mitondra fanazavana araka izany ny tompon'andraikitra eo anivon'ny zotra régionaly izay misahana io zotra io zavatra tiana ambarana mba dia tsotra ny tomobile moa zany ny eo anatin'ny licence ohatra hoe 22 place na 26 place izay ihany nombre ao anatin'ny fiara hoentin'ny andesina le nombre ao anatin'ny licence fa le surcharge zany avy aty zany zay dia tsy maintsy mandalo contrôle aloha satria raha vao surnombre zany ny eo dia ahidina le surnombre fa place normale miala eto na 22 na 21 jusqu'à Antsoui raha hoana Belalana izy dia zao moa andro asara dia tsy tonga aty mihitsy zany zareo amin'izao fa manao Antsoui Belalana ka ho anelan'elan'izay zany zay misy ny fanarotana kely angambany ao anatin'izay fanarofahefana ho ataon'le chauffeur satria na ny antony hoe anelan'elany izy zany moa tsy spare tsy nininona dia manao zay daniny kibondreo zany zareo raha hoan'ny saran-dalana kosa dia tsy dia nahitana fiovana firy zany hatreto amin'ny andro sara zao dia raha miainga be ty makany 250 000 atrana Belalana Majanga Belalana dia Antsoui Belalana moa zany 125 ny etika hatreo Antsoui moa zany 125 zay zany ma 250 azy efa misy moa ny fampilazana teny anivon'ny ATT mahakasika izao fitarainana izao ary nisy avetrany ny andraikitra nyraisin'izy ireo filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandenesana ianareo avy natapaka sy namana fa niava malalanay tompokila andria tsy miady izay mpikambana atao amin'ny AKFM fisemare ary ny fifanampiana malagasy dia natsony ray ody aminy omaly ariva 7 febroary 2024 tamin'ny Eninora-riva rehefa ny vahiny 7 taona teto antany ny razana dia andrasana ao an-tranony ao Andovinjo akaiky ny garage passe ary alevina ny asabotsy tolakandro faharoa amin'ny volana mars 2024 eny amin'ny fahasambazaha ity ny solon'ny fampandrenesany ialana tsiny indrindra ho an'izay tsy tratra antso ity filazana ity ny solon'ny fampandrenesana ialana tsiny indrindra ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra ny manao filazana dia vady amanjanana sy ny fianakaviana manontolo vaovao mbola eo amin'izay tontolo ny fifamoivoizana izay hatrany fanaon'ireo sampandraram-panjakana ny manao ny tombanezaky ny asa vita rehefa miditra ao anatin'ny taona vaovao sahala amin'izao isan'ny nanatanteraka ny azy ny teo anivony sampandrara ny ATT eto Mahajanga tombanezaky ny asa vita tamin'ny taona 2024 iny nisy ihany koa ny fampafantarana ny tanjona sy ny asa zay tsy maintsy hotratrarina ao anatin'ity taona 2024 ity fanampanazavana betsaka ireo asa vita ny sampandrarany ATT eto Mahajanga tamin'ny taona 2024 ny fanamafisana ny voyage groupé sy escorté miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana ny famehezana ny lozam-pifamoivoizana sy ny tsy fandriam-pahalemana nandritra ny fanatanterahana ny GMJ Mada andian'ny fahasivy teo ihany koa ny fametrahana ny abribus tamin'ireo toerana fiandrasana taxi be eto an-tapitanànany Mahajanga ho an'ny ATT dia tratra ny tanjona tamin'ny taon-dasa misy le ataontsika hoe contrôle au départ zany hoe misy fitsiriana melohan'ny angana dia amarinina daholo ny atotataratasy fiara dia amarinina ihany koa ny ireo zavatra ataontsika hoe farafakely tokony hojerena melohan'ny angana fiara anankiray ny ao amin'ny national dia efa mipetraka foana hoe le contrôle au départ io nandritra ny taona 2024 dia natratra teo amin'ny 5,000 sy 1 alina mahery kely tao ny fiara zay nandalo an'izay fitsiriana zay
ho an'ny zotra régional kosa dia nanomboka tamin'ny volana aogostra tsika no nametraka anazy a dia eo amin'ny ray alina latsaka kely eo a no isan'ny fiara izay vita fitsiriana ngeza be ihany koa nandraisantsika teto Mahajanga le ataontsika hoe GMJ tamin'ny heritaona raha nisan'ny tomobile raha nisan'ny olona ny famezivezy teto a dia azo lazaina hoe voafehy ihany izay resaka tsy fandriam-pahalemana na izay resaka lozam-pifamoivoizana izay nisy loza antranga tao a izay namozana ain'olona anankiray naratrana olona vitsivitsy fa raha ataontsika hoe mitaha amin'isan'ny olona tonga teto a sy nisan'ny fiarakodia mifamezivezy dia azo lazaina fa voafehy ihany izay resaka lozam-pifamoivoizana izay teboka faharoa tena tsindriana dia amin'ny lafin'ny fotodrafitrasa raha tsika malala misy an'ireny ataontsika hoe abribus izay natao teto tamin'ny tanànany Mahajanga misy ihany koa le panneau de signalisation vitsivitsy izay napetraka teto tamin'ny tanànany Mahajanga reo moa zany dia niarahana ny asa tamin'ny taon'ny commune urbaine ny Mahajanga resaka taratasy izany hoe licence d'exploitation zaraina na ny taratasy fahazondalana hitrandraka zotra dia natratra teo amin'ny 770 teo ho an'ny fiara manao zotra régionaly nahitana fitomboana kely io zany mihoatra amin'ny tamin'ny heritaona dia 250 teo ny zotra suburbaine ho an'ny faritany Mahajanga Ray Manontolo misy ligne vitsivitsy ihany koa izay misokafana izany hoe misy toerana tsy mbola nisy fiara fitateram-bahoaka tany amin'ireo toerana ireo dia no nifangatana mitondra fanjakana tany toerana dia nisy mifanokafana izay zotra izay a misy vitsivitsy ireo zany misy any amin'ny zotra régional dia misy any amin'ny zotra suburbaine nitondrana fanazavana ihany koa ny mikasika ny fanafiana teny amin'ny lalam-pirenena tamin'ny taondasa 724 misy ny antotanisa voaray mikasika izany raha resaka antotanisa resaka fanafiana teny amin'ny lalam-pirenena dia 240 ny voisa zany ofisialy ho an'ny faritany Mahajanga izany hoe région Sofia Betsiboka Boeny ny enina tamin'ireo dia fiara fitateram-bahoaka 5 dia camion mpitatitra entana naharatrana olona 12 ireo le fanafiana ireo zany ny resaka lozam-pifamoivoizana indray izay namoizana ain'olona dia 420 ny voisa ho an'ny région anankitelo izay voalazako teo izay nahafatesana olona 720 nandritra ny taona 2024 ho an'ny taona 2024 indray dia mizara ho teboka 5 ny asa enjehina isan'izany niady amin'ny resaka kolokolo eny an-dalana ho an'ny taona 2024 izay tena ifotoran'ny ATT dia misy loha hevitra anankidimy ny anankiray voalohany zany dia ny ataontsika hoe ady amin'ny resaka kolokolo eny amin'ny lalana ny faharoa dia ady amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana sy ny lozam-pifamoivoizana ny fahatelo dia fandraisana anjara mavitrika amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny fahaefatra dia fanamafisana ny fahaiza-manao ny mpiantsehatra rehetra atao anatin'ity sehatrasany fitaterana tanety ary ny fahadimy farany dia miompana amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny asa izay atolotra sy omena ny mpanjifa reo loha hevitra 5 ireo zany miodikodina amin'ireo ny zavatra rehetrarehetra izay eo ataon'ny ATT mifanaraka raha teo zany amin'ny politika mpanjakana ankapobeny tsy aivona fa isan'ny asa vitan'ny ATT tamin'ny taona lasa 2024 ny fampiofanana n'ireo chef guichetier eto Mahajanga mbola eo amin'izay lafiny fifamoivoizana izay hatrany vaovao mifandraika amin'ireo mpitandro ny filaminana izy ity nisy ny noty izay navoaka ny ministera ny amin'ny fampiatona ny mikasika ny fisahanana ny fanakanana n'ireo fiarakodia eny an-dalana na ny fanaovana ny PR izany tsy mahasakana ny police nationale manaramaso ny tsy fanaran-dalana eny amin'ireny lalana ireny nefa izany raha ny fanazavana voaray avy amin'ny tompona andraikitra sitraka raharanjatova Hoentitra amin'ny fanajana lalàna eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana ny avy eo anivon'ny polisy pireneny tokony samy hanajana lalàna efa napetraka any rehetra mba hisorohana ny loza teraka ny tsy fanajana lalàna sy ny tsy fitandremana hoentitra manomboka eto izahay raha nambara ny tale iraisapatry ny filaminam-bahoaka aty amin'ny faritany ny Mahajanga eo amin'ny lafiny fanajana lalàna
itsika rehetra dia tsy tokony hiandry polisy foana amin'ny ohatra hoe mindalambe reny fa mba tokony anaja ny lalàna amin'ny fifamoivoizana mba ialana amin'ny faratrana sy fahafatesana ny lozam-pifamoivoizana dia tokony anaja n'izany lalàna fifamoivoizana zany tsika fa aza miandry kapoka foana fa mba tonga saina mba tongava saina tsika mpampiasa lalana amin'izay fampiasana ny lalana zay ka efa napetraka ihany koa farany a ny numéro mety azahoana ny polisy pirenena ahitao tanàna izay matetika zany a misy ny fatarana eo amin'ny intervention inona ny antony le olona na dia isanandro mivoaka amin'ny télé ny numéro ny police nationale dia le olona indraindray zany a tsy mivaky loha nefa ny fahavoazana indraindray tampoka dia tsy manana numéro na polisy dia misy afaka adiny roa vao mampandray polisy dia tena tsy mahagaga raha tara ny inona moa zany ny intervention zay ataonay a fa zay zany mba angatanay a misy numéro miseho amin'ny télé a misy numéro tenenina amin'ny radio a dia mba hiangaviana nareo mba andray n'ireny numéro reny a mba ahafahanareo miantso na ny manodidina miantso amin'ny mpitandro ny filaminana raha nisy ny note navoaka na mpianto ny fanatanterahana ireo mpitandro ny filaminana PR dia tsy misakana ny fanaraha-maso ireo tsy manara-dalàna eny an-dalambe iny zany raha ny nambarany hatrany vaovao eo amin'ny tontolo ny angovo kosa indray dia nitafa tamin'ny mpanao gazety omaly alaroby ny mpikambana eo anivo ny syndicat ireo ampiasa ny jirosany malagasy eto Madagasikara mangataka ny fialan'ny tale général ny jirama ireo mpikambana ao anatiny izany syndicat ny jirama eto Madagasikara izany ao anatiny 2 andro no itakina ny fialany izany tale général izany no ny tsy fahafahampo eo amin'ny resaka fitantanana Judith Rakotovao manome fepotona valambe fapolo ora ny syndicat ny mpiasan'ny jirama eto Madagasikara mba ialany Italia General ny ty orinasa jirama ity amin'ny toerany raha ny fanazavan'izy ireo nandritra ny famorina mpanao gazety ny Alarobia 17 Febroary 2022 raha tsy tanteraka izay aorian'io dia iroso amin'ny fitokonana faobe ny syndicat fisin'le tsy fanarahan-dalàna ataon'ny Italia Generaly amin'ny fandroana mpitarika syndicat sy mpiasa sasatsasany zany dia androany zay a nametraka ny taratasy ato amin'ny inspection du travail ho fahazahon-dalana anao fitokonana zany hoe iroso amin'ny fitokonana zany zay a rehefa voaraina inspection du travail androany io dia après 48 heures mbola betsaka zany mpitarika syndicat anivelan'ny toeram-piasana amin'izao a noho ny fijoroana tamin'ny foto-kevitra zay ijoroany zany ka zay zany ao anatin'izay mitaky ny famerenana andreo ihany koa anisany tsy mahatafarina ny orinasa ny tsy fahatomombana ny fitantanana hatramin'izay hoatrany ny syndicat angatan'izy ireo ny famerenana ny mpiasa amin'ny asany ao amin'ny orinasa jirama indray tsy namaly ny etaeta sy ny fitakian'ny mpiasa ny mpitantana antony izao fangatana fametram-pialana izao izay zany dia miteny ankehitriny ho feny zay zavatra rehetrarehetra zay a hoe izay dia mitady tale général vaovao hitantanany jirama zay tsy mifidy na iza fa rehefa misolo fotsiny reo ho fanarenana ny jirama marina efa niezaka ny fanatona tamin'ny tompona ndraikitra ihany ireo syndicat ny mpiasan'ny jirama ireo ho iatrany ny fanazavana fantatra ihany koa fa efa tany amin'ny taona 2022 no nangataka fanatsarana fitantanana amin'ny ity orinasa ity ny syndicat miverina eo amin'ny lafin'ny fampianarana isika atao anatin'ity fanadiadina manaraka zay arahantsika amin'ny Aldora Kotorlala ity nandritra ny fankalazana ny andron'ny sekoly fanokafana zay natao omaly Alarobia fa 17 ny volana Febroary dia nisy ny etsika fampiratina nataon'ireo mpampianatra ny taranja malagasy eo anivo ny lycée Philbert Tsiranana tamin'io andro ny omaly tolakandro Aldora Kotorlala naseho an-tsary ny tantara ny literatura malagasy sy fampisehoana ny sary ny ireo mpanoratra niaraka tamin'izay ihany koa ny fampirantiana ny sary ny ireo mpitondra ny fandimby teto Madagasikara ireo no nikarakarainy ny mpampianatra taranja malagasy avy eo anivo ny lycée Philbert Tsiranana Mahajanga nandritra ny fankalazana ny andro ny sekoly ny Alarobia fa 17 volana Febroary tolakandro tanjony dia ny afantarany ireo mpianatra ny sary ny ireo mpitondra ny fandimby teto Madagasikara eo ihany koa ny sary ny ireo olona voalaza ao anatin'ny fandaram-pianarana
mba fantarany ankizy hoe ohatran'izao ny tantaran'ny firenena malagasy dia hita eo zao ny mpanoratra ny fandimby tamin'ny vanim-potoana talohan'ny fanjanantany dia ny vanim-potoana tao amin'ny fanjanantany dia taorian'izay nazahoana ny fahaleovantenan'ny malagasy dia mahafinaritra satria marobe ny ankizy tsy mahafantatra an'izany fa androany izy mahafantatra an'izany rehefa namangy taty. Ny natonganay mpampianatra ny karakaran'izao fampirantiana ireo sary ireo raha nanaraka tsara angambo ianao teo dia ireo mpitondra ny fandimby miaraka amin'ireo mpanoratra sy ireo tia tanindrazana, zany hoe fampisehoana antsary amin'ny mpianatra ireo hita ao anatin'ny tantaran'ny literatiora mba ho hitany hoe io ka ilay mpitondra, io ka ilay mpanoratra. Izay natonganay mpampianatra ny eritreritra ny ampita n'izao fampirantiana zao amin'ny mpianatra zay tonga eto amin'ny lycée Philibert Ratsiranana. Ny tanjonanay tamin'izao fampirantiana izao voalohany indrindra aloha dia fampitana fahalalana amin'ny mpianatra. Ny faharoa ihany koa dia fitaomana ny mpianatra mba ho tia fikarohana satria raha nijery isika teo dia misy tao amin'ny timbre noho ny beazina, ary fahatelo misy fanabeazana ihany koa fahaizana mamitina ny lesona satria voafintona ao anatin'ireo sary ireo ny tantaran'ny literatiora izay nisy teto Madagasikara. Tao amin'ny tranomboky lycée Philibert Ratsiranana Mahajanga no nanaovana ity fampirantiana ity. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandenesana ianareo avana tapaka sy namana fa niava malalanay tompokola Andria Tsimiady izay mpikambana tao amin'ny AKFM Fisemare ary ny fifanampiana malagasy dia natsony ray ody aminy omaly ariva 7 febroary 2024 tamin'ny Eninora-Ariva rehefa ny vahiny 7 taona teto antany. Ny razana dia andrasana ao an-tranony ao Andovinjo akaikin'ny Garage Pass ary alevina ny asabotsy tolakandro faharoa amin'ny volana Mars 2024 eny amin'ny fahasambazaha. Ity ny solon'ny fampandrenesany ialana tsiny indrindra ho an'izay tsy tratra antso. Ity filazana ity ny solon'ny fampandrenesana ialana tsiny indrindra ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao filazana dia vady amanjanana sy ny fianakaviana manontolo. Dia izay ihany koa no mampiditra antsika amin'ireo vaovao sy maresaka avy any ivelany. Isongadina ao anatin'ny ity fanadihadiana ity ny mikasika ny fionana eo amin'ny filoha amerikanina sy ny filoha koreana avaratra. Ankoatr'izay eo amin'ny tontolo ny baolina kitra Rara Emiliano Sala dia nisy ny fitoriana izay nataony FC Nantes teo anivon'ny FIFA. Aldora Kotarlala. Inona no tena zava-dehibe andrasana amin'ny fionan'ny Donald Trump sy Kim Jong-un. Izay ny fanontaniana mipetraka ankehitriny taorian'ny valvolana nisian'ny fionan'izy roa tonta ireto tany Singapour. Isan'ny ady lehibe hoentin'ny Donald Trump amin'ny fandresen-dahatra ny filoha koreanina avaratra ny fampiatona tanteraka ny fampiasana fitaovana nokleary. Ho takalon'izay ny fanesorana ny sazo azy ireo eo amin'ny sehatra iraisam-pireneny. Maro ireo vahoaka any an-toerana sy eran'izao tontolo izao no miandry tanteraka ny vokatra amin'ity fionana ity. Anio alakamisy no andro faharoa iona ny reto filoham-pirenena roa tonta ireto eo ampahibe maso ary atrea ny mpanao gazety afaka arahany rehetra maneran'izao tontolo izao. Eo no ahitana ny tena vahaolana amin'ny fionany roa tonta na ho tanteraka ny fandresen-dahatra hoentin'ny Donald Trump ho an'ny filoham-pirenena koreanina avaratra. Nitory eo anivon'ny Fédération raisam-pirenena amin'ny baolina kitra na ny FIFA ny FC Nantes mba azona ny vola rehetra ho famindra-toerana ny Emiliano Sala tany amin'ny club ny Cardiff. Raha tsy aiviny 70 tapitrisa euro ny sara-pifindrana tany amin'ny club ny Cardiff io, vola izay mbola tsy voaloha tanteraka mialohan'ny navoazan'ny loza ka nitondra azy tany amin'ny fahafatesana.
tsy manaiky ihany koa ny mpitondra ny clubny Cardiff anefa ny vola raha tsy efa vita tanteraka ny fanadihadiana rehetra mahakasika ny fisehoan'ny loza sy ireo mety ho tompon'andraikitra tamin'izany. Raha nitatitra voalohany hatreto tsy nisy fahazon-dalana hitondra olon-tsotra ny fiaramanidina izay nitondra ny Emiliano Sala. Etsy ankilany kosa tsy manana fahazon-dalana anatanteraka sidina amin'ny andro alina ny mpanamory azy, andrasana ny toy ny fanadihadiana, afantarana ny fanampim-baovao mahakasika ny raharaha ity. Vaovao iraisam-pirenena no namaranatsika ny fotoana tamin'ity antoandro ny alakamisy fa 20 ny volana febroary taona 2024 ity. Mankasitraka tompoko lasy tompoko vavy tamin'ny fanarahanao ny radio telenakay nandritra izay fotoa ny fampalalam-baovao izay. Manome fotoananao ny sampana fampalalam-baovao amin'ny 7 alina indray ny vaovao amin'ny fiteny paritra. Veloma tompoko. Majenga Tandringesa, DJ Sniper de Madagascar, Manoutra Tskadjab de Majenga, soirée rétro 80-90, au restaurant Julera ex Baranene Pont Blanc, et tout Majenga samedi le 2 mars 2019 à partir de 21h. Paf 0 arrière Bojo, Tianoé. Au programme, mise une concours de danse machine, Bokeu, pression retenue correcte, avec pas d'éléphant, c'est Manasasouk Bejabi, Pankafiro Iratalua, années 80-90, Femme Latsakomorso Job Talua Tianau, Tianzama, Nini Dunia, Derutsaka, Samangwana Tampan Mainsu, au platine, Panzaka l'ambiance et Majanga, DJ Sniper de Madagascar, invité spécial, DJ Johnny, sécurité assurée, parking bien gardé, Azatir Sokbeyam Tanana, 6 ambiance Zaza Miu Baba, Sono et lumière, DJ Sniper de Madagascar. Rendez-vous samedi le 2 mars 2019, soirée rétro, années 80-90.